misy olona any a teanyreny momba anao foana ary mila maheno renseignement anao foana izy araka ny toriteny teo tiano fantatra eo vinanao no voyage mba ho adonany any io tomobile io satria zany de spécialité ny mobile zany fa so ihany fa misy anjely eto ny fiangonan'Andriamanitra lay anjely ny afo miaraka amin'ny lehilahy sy ny vehivavin'Andriamanitra io no votsitra eny amin'ny fiainanao eny amin'ny anaran'i Jesosy ka tsy misy ho faty ny accident na ho potiky ny accident na ho rava ny accident raha ny voyage aho eto amin'ny fanain'ny voninahitra atao ve amen. Inona moa no mahatonga anao tsy miteny ny fotoana iterahanao amin'ny olona ho vinanao niteraka afaka aninany maninona tsy teneninao ny DP an'la zay ny dokotera satria misy inony moabita maninona tsy niteny anao hoe amin'ny 24 novembre niteraka tenenin'ny dokotera vitsy ny olona miteny an'izany satria mailo amin'izy izy satria moabita vao mahino hoe 24 novembre diaty ody any amin'ny dady ny olona ny raisiko ny nahitako fipetrahana ohatry zao avy ny vavahako de aova ivavahana am'izay de io ny ataony tsy manao an'io fa mantoalika teo avao tonga zay ohatry zany ny fipetrahana ry ambadika arika izay efa hainao teraka amin'ny 24 novembre hony izy didina asina kiste asina fibrome atao maty ny mamany sa izy roa ny atao maty zanany sy ny mamany ny atao maty sa ny zanany ny atao maty sa izy ny atao maty ohatrinona ny dépense tiana olona aniny ty olona ty amin'ny opération misy zavatra ohatry zany zay ny mahatonga ny vehivavy tsy miteny amin'ny daty ohatran'izao miterahako ary ny olona any ambany vohatra rehefa andeha hiala tanàna tsy miteny ny tena daty andehanany fa miteny fotsiny andeha ary afaka kelikely any mety afaka ray volana afaka herinandro fa tsy miteny izy amin'ny fotoana ohatran'izao satria mailony amin'ny moabita misy agent de renseignement mirenseigné mandrakariva ny mombanao fa ianao aza matahotra fa misy anjely miaraka amintsika raha lasana bavy malala halleluja mailo ianao ny amin'ny olona diso mpanontany foana ny momba n'io fiainanao io agent de renseignement ndralay ny zananao nanontaniana inona ny loka anareo tao tsy niady papanao sy mamanao tao matoa manontany an'izany napedivina efa mianatra zany nareo sa mbola matoa nanontaniany zany de izy ny bloqué ny tsy fidirany mianatra tsisy olana itoerana ivarotanareo io dikan'izany nasiny olana moabita fa enao intoyany aza mitebitebina matahotra ianao fa ianao no efa nibatany kopy any amin'ny tontolo ara-panao sa maintsy mandresy ianao amin'ny anaran'i Jesosy mariagenao tsy maintsy vita ny tranonao tsy maintsy tafatsangana tomobilinao tsy maintsy azo fiangonana tsy maintsy mandroso amin'ny anaran'i Jesosy ny bakanao tsy maintsy azo tsy maintsy vita ny soutenancenao ny zanako tsy maintsy teraka somantsara halleluja tenena amin'ny anaran'i Jesosy de samy lo miteny an'izay tia nitenenina eo samy mivavaka samy miteny eto amin'ny fanatrehan'ny tompo mitsangana avy reny zao ny renseignement ko manomboko zao de tsy mary potika tonga any atsofin'ny moabita renseignement tsy marina ny tonga eny atsofin'ny moabita renseignement diso ny tonga eny atsofin'ny moabita raha ohatra ka ho any avaratra ny zavatra tonga any atsofiny any ho any atsimony amin'ny anaran'i Jesosy amen mazahotoerana tsy afantatra ny mombanao izy ho diso ny fahafantarana ianao ozy lay olona tany Tuléar indray andro de nisy diako tany amin'ny port'ny Tuléar de za mo tia manao akanjo correct tsara
Trangana dia nisy olona anankiray avy any anaty tomobile avy any dia nanangana. Azafady, ianao moa ny directeur ny port ozy. Gaga tamin'izany a nanombokombia koa directeur ny port koa izy dô. Ianao directeur ny port, anao ny directeur. Sady koa zay nambarako fa taitra fotsiny. 10 renseignements raha le directeur zany tena tadiaviny a dia 10 renseignements izy. Tsy fantatra le tena directeur. Ka renseignement tsy marina ny tonga ny atsofin'ny fahavalinao manomboka izao. Raha ianao any avaratra, inona ny tonga ny atsofiny any izy? Tamberin-tanana mahazo azy. Andiny faharoa raiky amby roapolo veritsika. Ary rehefa reny Moabita rehetra fa avy miakatra hiady aminy ireo mpanjaka ireo dia nivory izy hatramin'izay rehetra nahatam-piadiana no miakatra. Maro be zany a manomboka mitovy mahay mitana fediny tonga dia nivory daholy ka dia niandro teo amin'ny sisy taniny. Niambina teo amin'ny sisiny taniny Moabita fa reny reo fa hoavy ny mpanjaka ny Israely sy ny miaramila andeha hiady amin'ny Moabita. Ndiny faharoa amby roapolo. Ary ny foa maraina koa ny Moabita. Hitanao Moabita mavita amin'ny foa maraina. Mavita amin'ny foa maraina ny Moabita. Tanay zanak'Andriamanitra matory maraina. Sady efa niposaka ny masoandro ka nitaratra tamin'ny rano dia hitany ny rano tandrifiny fa mena tahaka ny rà. Dia hoy izy, raha io efa nifaningana tokoa ireo mpanjaka ireo ary efa nifamely izy rehetra koa mamaboa amin'izao ry Moaba. Nijery ny rano zany ny Moabita dia nahita inona izy teo? Niady izy ireo mpanjaka telo reo any, mpanjaka ny Joda sy mpanjaka ny Israely sy mpanjaka ny Edom. Efa nifandringany dia zany mahatonga an'ireto raha reto tonga hatraty ny raha. Renseignement tsy izy no azo. Nefa reo tsy miady zany any a. Hitanao zany rehefa miasa Andriamanitra ary zareo dia misy feo hafahafa any amin'ny tompony Moabita any. Misy feo hafahafa tonga any amin'ny tompony fahavalo any. Halleloja! Lazaiko anao angera lasanabady a, rehefa displanina ny fahavalinao dia miadany ianao mampandeha ny fiainanao miaraka amin'Andriamanitra. Ary eto dia manono faux plan ny fahavalinao. Zay no natonga le faux plan. Faux plan vereny faux plan. Natonga le faux plan dia faux plan. Faux plan ny fahavalinao manomboka izao. Faux plan ny fahavalinao manomboka izao. Lazao ny eo akaikinao, faux plan ny fahavalinao. Faux plan ny fahavalinao. Halleluja! Misy filoham-pirenena anankiray indray andro a. Izy nanana ny omby asy. Dia le omby asiny alohany andehanana dia ozy le omby asiny a. Isy tifitra ianao izy le omby asiny. Fa zao ny atao, ianao a mitangena n'ilay motara eo aloha fa aza mipetraka ao amin'ilay toerana fipetrahanao a, ao amin'ilay tomobile mitondra ny filoha. Efa hitan'ilay omby asiny aloha fa isy tifitra izy. Nandeha amin'izay ary a lay cortège. Izy ry aloha miaraka amin'ny motara. Tsy fantatra mihitsy hoe président io anaty motara eo. Nefy président eo. Tonga tany aloha tany nandeha amin'izay ny fitifirany dia ary amin'ny toerana mihitsy, amin'ny toerana itsy azy. Lefa le toerana misy azy hatramin'izay no nandehanany bala fa izy ry amin'ilay motara. Tsy vo faux plan. Kanefa omby asy azy zany mahita zavatra zany. Lazaiko anao fa ny Andriamanitra ao manomboka hanoro anao manomboka izao no tokony atao dia ho faux plan ny fahavalinao. Izy efa mandeha amin'ny lalana mahazatra azy hatramin'izay hoe zao ny amenezako an'iny kanefa lalan-kafa no hitondran'Andriamanitra anao. Faux plan ny fahavalinao. Halleluja! Lelan'Andriamanitra anankiray nomena sakafo papa pasteur Rodolphe. Nomeny olona sakafo izy. Nitresaka tampoka teny ambony tanany teny ny vilia latsaka dia misy saka nihinana n'le sakafo maty le saka. Misy inona le sakafo tao? Misy poizina. Fa ny anjelon'ny Jehova napotresaka an'io.
zany no hitranga eny aminao faux plan ny fahavalinao lasa hoe raisiko amin'ny anaran'i Jesosy faux plan ny fahavalinao faux plan ny fahavalinao faux plan ny fahavalinao dia efa fisainana zany manomboka zao ary sika isan-kerinandro ny vavaka hoentinao ny vavaka ataonao dia ilay révélation ny raisinao teto no tonga fisainanao sy tonom-bavaka ao ny problème atsika indraindray tsy mba miova tonom-bavaka ka na hivavaka azy efa kamo ianao satria ny zavatra resanao tsy mba miova mihitsy tsisy tsirona ianao mivavaka azy fa zay zavatra renao teto no tonga fisainanao sy tonga vavaka ao mbo mivavaka ianao manomboka zao dia anisan'ny tonononao ao hoe isa roa telo faux plan ny fahavaliko manomboka izao raha nandray izy hoe raha mieritreritra izy hoe zanaka any atsimo ny zavatra raha hoany atsimo ny feo reny any amin'ny any dia zanaka any avaratra ny dahalo iambona anao amin'ny lalana mankany ambilobe nefa ny lalanao hoany maheva tanàna faux plan ny fahavalinao amin'ny anaran'i Jesosy hoe sorona amin'ny asa ianao olo-kafa ny afaka atao ianao indray nasanatra ho ambonimbony 24 kanjo no nefa tonga teo ny tobon'ny Israely izy dia nitsangana ny Israely ka namely ny Moabita izy zany netrehitra miady izy samy izy ihany kanefa ireo tsy niady zany izy netrehitra saraky nareo mivady ka izy ireny vao maika nanamafy ny mariazy nareo wow tena ndositra teo anoloany ireo fa ny Israely liditra trany amin'ny tanina Moabita ka mbola namely azy ihany Moabita zany nandeha nanafika ny Israely mihitsy tonga tany amin'ny Israely dia namely ny Moabita ny Israely dia nandositra teo anoloany mandositra eo anoloanao Moabita manomboka izao tsy hainao tsony no anenjika trosy tsy hainao tsony no hitsabaretina mandavataona tsy hainao tsony no hisahirana amin'ny didra ny ankizy Moabita mandositra eo anoloanao misy olana tsy maintsy mitsahatra fa ny Israely liditra trany amin'ny tanina Moabita ka mbola namely azy ihany tanova nanenjika ny Israely tonga trany amin'ny territoire ny Moabita ny nanantona voalohany dia resy ny Israely dia nandositra dia nanenjika ny Israely tonga trany amin'ny camp Moabita ny vavaka ataonao manomboka izao dia isy fiantraikana any amin'ny camp ny fahavalinao any amin'ny tobony fahavalinao 25 dia nanrava ny tanàna izy zareo tsara fa zay daholo le teny faminaniana tary azo rano ianareo dia nanrava ny tanàna Mimanda dia eto le izy tanteraka ny faminaniana tary dia zao hoe atolotra eo an-tananareo Moabita dia eto le izy tanteraka sady nanipy vato tamin'ny tany soa rehetra ka nahafeno azy teny faminaniana tary daholo zany zay nitenen'Andriamanitra eto androany dia eo tanteraka any aminao ary nanampina ny loharano rehetra koa izy sady nikapany azo tsara rehetra zany teny faminaniana tao ambony tao daholo zany sady zay mandrapa tsy nisy vato itsony afa-tsy ny tao kira haresa ihany ary na dia io aza dia nodidininy mpandefa tsy mitadika nasiany 26 eo tsika no hijanona aloha ary rehefa hitany mpanjakany Moaba fa tsy tohany ny ady dia nitondra 700 lahy na isabatra nomba azy izy mba hanlivakivaka hitsy ny mpanjakany Edoma nefa tsy afaka izy Moabita zany tena sahirana mafy mihitsy satria nomban'Andriamanitra Israely misy olona sahirana ny any mahita ny fomban'Andriamanitra anao tena reny mihitsy ny fomban'Andriamanitra anao le asa ny tananao misy fomban'Andriamanitra le asa ny tananao misy fomban'Andriamanitra sahirana izy mijery le fomban'Andriamanitra anao zaje rena eralahy atiny maso sahirana izy mahita le fomban'Andriamanitra anao tsangana mihitsy ianao ianao
Enao sahirana izy mahita ny fomban'Andriamanitra anao. Marary ny sainy sy ny masony sy ny sofiny mahita ny fombana. Za jerena ho za jerena. Halleluja. Sahirana izy mahita ny fomban'Andriamanitra anao. Tena mijaly mihitsy ny fony. Mazoto toerana amin'izay ianao. Misy olona sahirana mihitsy mahita le fomban'Andriamanitra anao. Sahirana, mialo, mangarika. Kanefa tsy n'Andriamanitra efa tapa-kevitra ny ombanao. Ary za nahita tatoato fanomban'Andriamanitra nareo. Hitako hitanay mivady fanomban'Andriamanitra ianareo. Halleluja. Dia naka renfort izy, naka 700 lahy iray. Ankoatran'le olona maro be na iny tampediny, dia naka renfort 700 lahy iray andeha hamely ny Israely. Nefa mbola tsy afaka ihany satria mafy loatra ny tanan'Andriamanitra. Mahery loatra ny tanan'Andriamanitra. Matanjaka loatra ny herin'Andriamanitra. Mafy loatra ny miaraka aminao. Mahery loatra ny miaraka aminao. Mahery loatra ny miaraka aminao. Halleluja. Ohatra ny tika hitsangany nareo reto rahalahy fa tsy rahavavy. Rahalahy. Mahery loatra ny miaraka aminao. Halleluja. Mafy loatra ny miaraka aminao. Matanjaka loatra ny miaraka aminao. Ary hitany Moabita manomboka eto fa tsy reso nitsony ianao, tsy zaka nitsony ianao. Mafy ny miaraka aminao, mahery ny miaraka aminao, mahery ny mombanao. Halleluja. Mahazo toerana. Tsy lahitra mihitsy ianao satria mafy ny miaraka aminao, matanjaka ny miaraka aminao. Efa nandefa olana izy kanefa mbola io ihany ianao io. Raha le olana nalefany dia tsy netreretana ntsony ohatry zao ianao. Misy aminareo dia efa nataon'ny olona zay ahatonga anao manam-pahasembanana kanefa mbola io ianao io. Gaga izy hoe fa hoana loatra. Ary nanomboka tsy tiany niaraka taminao Isidore. Iny pastera iny foana ozy io. Rahalahy sy alabavy malala, tsy ho lahitra ny fahavalo ianao. Lazaiko anao zany amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta.